Zao le teny hoe mitady ny marina, milaza ny marina, rehefa milaza ny marina fa hitany fa avy aiza ny marina mahatonga anisan'ny mahatonga ny hotakotaka le manao ny diso milaza hoe fa tompon'andraikitra zay ary tsy hanao an'izany intsony fa dia hiezaka hampandroso ny zavatra hivoahana amin'ny krizy. Io fitadiavana ny marina io Io no zavatra fady eto amintsika eto. Raha amoahako le dossier fotsiny anareo raha mikasika momba ny bois de rose io, isan'andro aho mijery ny gazety, ny any Bianco, na ny ao amin'ny Trésor, na ny any resaka rehetra any amin'ny justice sy ny karazany, inona ny zavatra re? Matetika hitako Bianco milaza hoe, ah maro be mantsy ny olona ambony tafiditra ao fa dia ambony tafiditra ao, tsy azo lazaina ho ny anarany. Ny amin'ny dossier ko rehefa za tafiditra eo lazaiko ny anarany io satria fa raha tsy hita anie ny ny cause tsy hita ny fanafodiny e. Iarahan'ny besinimaro zany. Tamin'ny 91 92 anie ny ffkm no ray aman-dreny tamin'izay, tamin'izay moa ny olona rehetra na ny hery velona tamin'izany fa indrindra ny hery velona fa tsy hoe ny an'ny hery velona nankato zany Ray aman-dreny izany. Fa amin'izao fotoana izao tsisy mankatò intsony ray aman-dreny fa dia hoe soara ny ray aman-dreny e, bainina sy ny karazany fa tsisy hajaina intsony izany ny ny hevitry ny ray aman-dreny fa izay dia anisan'ny mankatò fa anisan'ny namaha ny olana tamin'ny 91, 92 ny ffkm. Ho anao ve izany tokony ny ffkm nanao an'ilay fampihavanana dia Tsy hajaina? rehetra e, tsy rehetra. Tsy rehetra. Nandray anjara ny ankolafy Zafy Albert namaly ny Izay nefa antso. mandray anjara mitady vahaolana mihitsy, hitantsika volako aminareo izany. Mandray anjara izay.